Fanahin'ny Voninahitra. Esprit de gloire, de gloire, de gloire. Hampiananao amin'ny enatra sy ny latsy, hametrakanao eo amin'ny voninahitra. Ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoky ny tany no hifoa. Ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny enatra sy ny latsa mandrakizay. Daniel toko 12:12. Torlalana ho amin'ny famonjena, fanasitranana, fivoahany demonia, kasiky niositra mahery vaika manova tantaram-piainana. Totosay lehilahy n'Andriamanitra, Isidore Andrianirina. Fanahin'ny Voninahitra, Esprit de gloire. Eny ara ry mpijery malala dia ankasitrana indraitsika izay mbola manaraka tsy tapaka ny fahita lavitry ny M3TV ity. Araka izay tselam-pamantarana hitantsika toy izay dia ny Fandaharana Fanahin'ny Voninahitra indray no miantrano ato anatin'ny tokantranontsika tsiraray avy amin'ity alindalina ity, ary ankasitrahako ianao mbola manaraka ity Fandaharana ity ka ivavaka avy hatrany aritsika tompoko. Ry Andriamanitra raiko tsara indrindra izay ny an-danitro, manandratra sy midera ny anaranao ary manome voninahitra ny anaranao satria mbola menao siatra eto amin'ity fahita lavitra ity indray ka mbola afaka ampita ny teninao, mbola afaka hitondra afatra avy aminao an'reto mpijery reto Andriamanitra, ka dia manandratra sy manome voninahitra ny anaranao. Eto atombo dia mametraka izao teninao izao eo ambany fitarian'ny fahafinonfananao masina ny teninao, apetrao eto ambavako ny teny Andriamanitra, ary ekanao hiasa ao anatin'izany teninao izany. Mankasitraka indrindra raiko amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Eny ara ry mpijery malala, izay no ela fa dia iroso avy hatrany ao anatin'ny afatry ny tenin'Andriamanitra isika. Anio dia amaly ny fanontaniantsika mpijery izay ianao mahita, ianao mahatsapa eo amin'ny fiainanao hoe fivavahana ihany ny vahaolana ao amin'ity fiainako ity, satria mety efa nanandrana ianao nakany amin'ireny olona mety neverinao fa afaka amany olonanao, satria mety manana hery miafina izany olona izany, satria mety nisy olona tonga tany aminao nandondonan'ny varavaranao, nijoro vavolombelona mihitsy fa nanana ka mitovy amin'ny kanao, ka lasa ianao nandeha tany anefa nody ny araka tamin'ny fahadisom-pana tena any ianao. Ohatra ny tsy hitanao izay mangirana eo amin'ny fiainanao, mety aretina ny nakanesanao tany kanefa mety vao may niongo ny aretinao, ka androany dia amaly ny fanontaniantsika mpijery hoe inona ny tokony ataonao manoloana an'izay zavatra, satria mety misy baraingo ao aminao hoe inona ihany ary indraindray ihany koa ianao mety efa mivavaka, mety efa miezaka ianao mitady an'Andriamanitra nefa mbola eo ihany ny eo eny ary iroso avy hatrany ao anatin'ny havatritsika atao amin'ny bokin'ny Salamao 5:1, ny 14 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mitadiava ny Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Ny bokin'ny mpanao salamo eto ry havana dia milaza hoe mitadiava ny Jehovah sy ny heriny. Raha misy zavatra anankiray tadiavina dia misy zavatra anankiray zany ao tsy hita. Misy zavatra anankiray zany ao tsy eo amin'ny plasiny, tsy eo amin'ny toerany. Zany mahatonga ny olona anankiray mitady zavatra. Ndeha ataoko hoe alohany andefa an'ity fahita lavitra ity ianao mila télécommande angamba. Dia mba ahatongavan'izay télécommande izay eo an-tananao dia tsy maintsy mandeha mitady ianao, sao dia any amin'ny efitrano hafa ny nametranao azy, na mety nametran'ny ankizy azy. Dia tahaka izany ihany koa ny Baiboly eto milaza hoe mitadiava ny Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Mila mitady an'i Jehovah Andriamanitra izany, satria eo amin'ny fiainanao mety mivavaka ihany ianao, manara-dia an'Andriamanitra ihany ianao, ary antsoina hoe kristianina, ary mety omen'olona anarana ao amin'ny aton'ny tokantranonao hoe pastera mihitsy, na dia tsy nanolo tena ho pastera azy ianao. Malaza eran'ny tanàna hoe mpivavaka ianao, satria tsy dia hita loatra nanao an'ireny fitondran-tenanao taloha ireny intsony ianao, fa miezaka ianao mandeha mahitsy eo anatrehan'Andriamanitra.
mety nangalatra namataran'olona anao taloha fa efa niala tamin'izany alatra nataonao zany ianao ary miezaka mitandrina ianao eo amin'ny fiainana mba tsy haina ao anatin'izany alatra zany. Ny zava-misy anefa indraindray ohatrany tsy dia hita loatra eo amin'ny fiainanao zany Jesosy izany, mbola miaina ao anatin'ny fahantrana lava foana ary azo lazaina hoe milomana ao anatin'ny fahantrana mihitsy ny aza. Voatery tsy maintsy mitrosy ianao eo amin'ny fiainana satria inona ary no an'ny vady aman-janaka ao. Ary mandinika ianao eo mpanomanana ny fidiran'ny mpianatra satria vakansa ny andro dia mety efa misaintsaina sady ianao, mety efa mieritreritra sady ianao hoe aiza indray re ihany hitrosa aiza indray ihany hitrosa satria mety nitondra taratasy avy any amin'ny toeram-pianarana avy any ny zanakao mirakitra n'ireo karazana fourniture scolaire, ireo karazana droit, frais généraux, écolage dia mety efa nampiferina inanao sady satria niakatra raha oharina tamin'ny taom-pianarana lasa ny vola mety ho alohanao indray amin'ny toe-pianarana manaraka. Dia mety mieritreritra ianao hoe ahoana mihitsy ary ty fiainako ty, ohatrany tsy mety tafavoaka mihitsiny, ny aretinao mety nentinao mambavaka ihany fa vetivety dia verina indray, na sitrana ny aretina anankiray dia misy aretina anankiray mipotra indray, ohatrany tsy hitanao mihitsy izay mangirana eo amin'ny fiainana. Ny baiboly eto dia milaza manao hoe mitadiava ny Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Ahoana moa ry havana ny fomba fitadiavana an'Andriamanitra? Satria na ianao ara mametra-panontaniana hoe zany efa mivavaka mety mandeha ianao mamonjy maraim-baovao, mandeha ianao misy fotoam-bavaka eny amin'ny toeram-pivavahana misy ianao isaky ny hariva, lasy ianao isaky ny alahady ianao tsy tapaka, raha tsy efa hoe misy cas exceptionnel mihitsy angamba tsy ahafahanao zay ianao vao mijanona, na ihany koa isaky ny sabotsy ianao mandeha mivavaka foana nefa tsy mety mahafapo anao mihitsy ny fiainanao, ary na ianao ara teban'ny olona, na ianao ara vazain'ny olona, tondron'ny olona molotra hoe mba mivavaka ho nefa jereo ny fiainana. Dia indraindray ianao mieritreritra hoe fizahantotro zao mahazo azao, nefa rehefa nandinika ianao amam-bolana maromaro le zavatra nitranga dia mbola fizahantotro foana ve? Ianao anefa mety manao alim-bavaka, ianao anefa mety manao fivadikanina mihitsy angamba. Ahoana ny fomba fitadiavana azy? Mety efa kivy ianao. Andeha tsika maka baiboly atao amin'ny bokin'ny Exodosy. Exodosy toko 7:telopolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Mosesy taminy, raha tsy handeha ny tavanao dia aza mitondra anay hiala aty. Raha tsy handeha ny tavanao dia aza mitondra anay hiakatra hiala aty. Inona moa zava-nitranga tamin'ny Mosesy teto ry havana? I Mosesy dia nomen'Andriamanitra iraka manokana hitondra an'ireo zanak'Israely ireo hiala avy any amin'ny tany fanandevozana, hiala avy any amin'ny tany Egipta ho any amin'ny tany Kanana, ho any amin'ny tany tondra dronono sy tantely, satria nampahorin'ny Egiptianina ny zanak'Israely tamin'izany fotoana. Nampanaoviny Egiptianina fanompona mafy ny zanak'Israely tamin'izany fotoana. Tena andevo ny zanak'Israely tamin'izany fotoana ary nitaraina tamin'Andriamanitra, ary Jehovah Andriamanitra dia nandreny fitaraina an'ireo zanak'Israely ireo. Izay no natonga n'Andriamanitra naniraka ny Mosesy mpanompony hoe mandeha any ianao makany amin'ny Farao, fa ianao ny rako hitondra an'ireo zanak'Israely ireo hiala any amin'ny tany Egipta ho any amin'ny tany tondra dronono sy tantely. Nisy famantarana nangatahany, nisy famantarana tao karazana sinina tao mba ahazahoany Mosesy antoka hoe tena Andriamanitra mihitsy no maniraka. Nisy tehana anatsipy tao dia niova mena rana, ny tanany natsofoka tany amin'ny tratrany tany dia boka, dia rehefa avy eo naverina dia niova tahaka ny tanana normal ihany, lasa jiboka, hoditra normal ihany. Teo dia nahazo toky, nanana antoka Mosesy hoe tena Andriamanitra marina no maniraka, noho izany dia andeha. Ny zava-nisy anefa nisy zavatra tsy azony Mosesy ihany tao fitondran'Andriamanitra azy, satria rehefa niona tamin'ny Mosesy izy tsy tonga dia namoaka an'ireo zanak'Israely. Rehefa niona tamin'ny Farao izy miala tsiny, tsy tonga dia namoaka an'ireo zanak'Israely ireo Andriamanitra. Niona taminy indray mandeha, niona tamin'ny mpandroa, niona tamin'ny matetika, mbola tsy navoaka ny Farao ihany ny zanak'Israely.
Ohatran'ny zavatra tsy azony zany tamin'ny fitondran'Andriamanitra azy hoe ahoana mihitsy Andriamanitra ô, ianao ny laza tamiko hoe ianao ny rahako amaokandreo zanak'Israely reo hiala any amin'ny tany Egipta, ka maninona ary tsy alefa ny Farao zanak'Israely? Moa tsy tahaka izany fa riavana ny zava-mitranga eo amin'ny fiainanao indraindray. Manara-dian'Andriamanitra ianao, miezaka ianao tsy misoloky olona, misy okazion anankiray tokony hisolokianao volan'olona, misy okazion anankiray ahafahanao mangalatra, misy okazion anankiray ahafahanao manao ny tsirariny, nefa tsy miditra ao anatin'izany zavatra any ianao satria te ho any an-danitra ianao, tiana ho idiran'Andriamanitra an-tsehatra ny fiainanao. Ny zava-mitranga nefa indraindray ohatrany hodian'Andriamanitra faniny zany ianao, ohatrany hoe tsy hitan'Andriamanitra reny niezaka ataonao reny, ny fikelezanaina ataonao, ny dingana ataonao, dia ohatrany mahatonga anao kivy indraindray. Fa i Mosesy laza teto hoe zao Andriamanitra, aza mitondra anay hiakatra hiala aty mihitsiny ianao, aza mitondra anay miakatra miala aty mihitsiny ianao, raha tsy nitavanao no miaraka aminay. Mosesy zany riavana dia natakatra hoe na hiala eto anay zahay miaraka amin'ireny zanak'Israely reto hoe raha tsy nitavan'Andriamanitra mihitsy ny miaraka amiko hoe raha tsy nitavan'Andriamanitra mihitsy ny miaraka aminay e, mandamoka ny dianay tsy misy na inona azo atao e. Mosesy dia nanana fatakarana an'izay zavatra izay. Nidongo mihitsy Mosesy, nidongo teo anatrehan'Andriamanitra mihitsy Mosesy, nifandahatra tamin'Andriamanitra ary Baiboly dia milaza fa hafa mihitsy ny fomba fifandraisan'ny Mosesy tamin'Andriamanitra satria Mosesy dia rehefa miresaka amin'Andriamanitra dia tahaka ny mpisakaiza miresaka, mifankahazo tsara ny ondin'izy mianaka. Ny teboka voalohany zany ry havana dia mila miresaka amin'Andriamanitra ianao, mila miresaka amin'Andriamanitra, mila miresaka amin'Andriamanitra ianao, fa tsy atsipinao any amin'ny olona zay mety heverinao fa afaka hitondra mambavaka anao ny enta mavesatrao, tsy atsipinao any amin'ny pasteranao na any amin'ny mpitondranao ny enta mavesatrao, dia ianao makao azy fotsiny, ianao milamina fotsiny any anatin'ny tokantranonao any hoe efa nataoko nentin'ny ranona mambavaka ty olako ty fa mino kosa, satria mety tena azonao antoka ilay mpanompon'Andriamanitra fa tena enjana angamba ny rano fijerinao anazy, azonao antoka ilay mpanompon'Andriamanitra fa amin'ny mampanompon'Andriamanitra azy, akaiky an'Andriamanitra izy, mifandray amin'Andriamanitra foana izy, mifanerasera amin'Andriamanitra eny foana izy. Ianao mety mbola manao ny asa aman-draharanao fa ilay mpanompon'Andriamanitra mety tena izay asan'Andriamanitra izay mihitsy ny nanolorany tena teo anatrehan'Andriamanitra ka dia efa miasa feno amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra izy. Izay indraindray ny olana ry havana, miazakazaka ny olona, milomay ny olona manantona mpanompon'Andriamanitra so hoe ratsy akory zany, azonao ataony manantona anay, kanefa kosa tsy tokony apetraka ao amin'izay olona mety eritreretinao fa afaka nampy hitondra mambavaka anao ny enta mavesatra ao, fa ianao ihany koa tokony resaka amin'Andriamanitra tahaka izany no nataon'ny Mosesy, niresaka teo anatrehan'Andriamanitra izy, namoaka ny feony teo anatrehan'Andriamanitra izy, nandoatra ny tao anatin'ny fony teo anatrehan'Andriamanitra, tsy tamin'ny fisalasalana izy hoe aza mitondra anay miala miakatra ty ianao raha tsy nitavanao mihitsy ny miaraka aminay. Hitan'Andriamanitra ane ny fahagagana, hitan'ny Mosesy ane ny fahagagana nataon'Andriamanitra e, zany rano miova rà zany, zany moka zany, zany lalitra zany sy ny sisa sy ny sisa, hitan'ny Mosesy zany, fa Mosesy te hanana antoka zato isan-jato hoe ten'Andriamanitra mihitsy rangany miaraka amiko. Zava-dehibe rehefa nitavan'Andriamanitra ny miaraka aminao. Indray andro tamin'ny toerana anankiray nanaovako asan'Andriamanitra tany amin'iny faritra Atsinanan'ny Nosy iny dia niaona tamin'Andriamanitra tany tendrombohitra nandritra ny 3 andro. Tsy nidina mihitsy, nivavaka, nitady an'Andriamanitra, niaona tamin'Andriamanitra, niresaka tamin'Andriamanitra. Fa ny zava-nisy rehefa nidina avy any zay, le toerana eo amin'ny 540 kilometatra miala ny toerana misy anay, andehanana tongotra, lalana miaka midina. Nanaovanay an'izay lalana zay tamin'izay nakany teo amin'ny adiny 4 sasany teo. Fa akory ny agaganay, akory ny agagako fa teo amin'ny adiny 2 sasany teo
no nanaovanay an'izay lalan'izay rehefa miverina izay. Zavatra ohatrany tsy mampino anay zany ry havana. Ohatrany tsy mampino zany. Fa tao anatin'izay dia azoko tsapaitanana mihitsy. Tena tsapako mihitsy zany tavan'Andriamanitra miaraka aminao zany. Le tavan'Andriamanitra kory tsy hitanao maso arabaky teny io ny tavany. Fa ny ara-pananao kosa dia matsapa hoe misy Andriamanitra miaraka amiko zany. Misy Andriamanitra velona zany miaraka amiko zany. Ka na ny zavatra impossible aza tonga possible teo amin'ny fiainana. Ka eto ary havana dia misaraka ny sainao any anatin'ny tokantrano any. Manoloana ny olana izay ohatrany tsy ahitanao vahaolana io mihitsy. Mahatonga anao mitotototo makatsy mitotototo makary. Mahatonga anao mandeha any amin'ny taontaonao, any amin'ny taontininanao, any amin'ny ray aman-dreninao, any amin'ny zobavinao, any amin'ny fianakaviana izay neverinao fa mety afaka hanampy anao ara-bola angambany, nefa mety nahazo teny mahery ianao, nandratra ny fonao, nanindrona ny fonao, etsy andaniny nefa ianao mba misarangotra amin'Andriamanitra, miantso an'Andriamanitra nefa ohatrany tsy hitanao izay vokany. Ry havanao, ataovy azonao antoka fa miaraka aminao Andriamanitra. Ataovy azonao antoka fa miaraka aminao Andriamanitra, ary manoloana ny feranao amin'Andriamanitra zany. Ataovy azonao antoka, ataovy azonao tsapain-tanana hoe miaino ny feo anao Andriamanitra. Mandre ny fivavakao Andriamanitra, mandre ny vetsovetsom-ponao Andriamanitra. Tsarofa ny Baiboly dia milaza fa ny sofiny tsy mba lalidalovana fa mahare. Fa zavatra ray loha no mahatonga ny tavan'Andriamanitra miafina aminao dia ny fahotanao. Zava-misy any ry havana indraindray ianao tia hita ny voninahitr'Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra tianao hanasitrana anao, nefa mbola foanao foana ny sigara, mbola sotronao foana ny toka. Andriamanitra tianao hitrantsehatra eo amin'ny fiainanao, nefa mbola miaina ao anatin'ny alatra ianao, mbola miaina ao anatin'ny afetsifetsena ianao, mbola misy lokolona ianao. Hany ka raha misy olona ohatra ny tsy dia avaram-pianarana loatra aza manoloana anao, dia faly ianao, occasion anao zany mba hazahoanao maka tombontsoa amin'izany olona izany amin'ny zavatra tsy rariny. Tsy afaka hiasa amin'izany ry havana ny tompontsika, tsy afaka hiasa amin'izany Jesosy. Andriamanitra tianao hanome taranaka anao satria mety momba ianao, mety tsy miteraka ianao, na mety tsy momba ianao fa misy zaza ihany ao anatin'ny kibonao ao, mamokatra ianao. Fa rehefa tonga amin'ny fahatelo volany zaza ao anatin'ny kibonao dia miala foana le zaza, miala foana le zaza, miala foana le zaza, kanefa ianao mbola miaina ao anatin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Talohan'izany ianao mety niaina tao anatin'ny fanalan-jaza, aty aoriana ianao rehefa mba te hanan-janaka amin'izay tsy mety mahazo ry havana malala any anatin'ny tokantrano any. Ho anao izay te hahita fiainana, ho anao izay maniry fiovanim-piainana, ho anao izay maniry fiovana loko eo amin'ny fiainanao, tianao hiova ny imaginao, mila miala amin'ny fahotana ianao, mila miala amin'ny faratsiana ianao, mila manapa-kevitra hisaraka amin'ny fahotana ianao. Eto dia mahatsiaro an'ity vehivavy anankiray ity izay miaraka tamin'ny vadin'olona izy ary mitango foana ny volan'io lehilahy vadin'olona io. Le lehilahy efa fantany hoe manambady ane io ary tsy vitany manambady ihany fa mananjanaka. Ary ny vadin'io lehilahy io mifanerasera aminy fa tsy mahafantatra ny zava-misy mihitsiny, tsy mahalala mihitsiny. Rehefa tonga ny farany volana, ohatrin'izy ny vady miaraka amin-drangah maka an'io karama io aretsy an-daniny koa rangah. Tsy mahalala mihitsiny, tsy mitsinjo ny vady aman-janany mihitsiny, fa zara raha hanambinana kely fotsiny ny karama iny dia makany amin'io vady kely io daholy, makany amin'io sakaizy io daholy. Antsasa manila ny karama mahery, makany amin'io sakaizy io daholy, makany amin'io sakaizy io daholy. Izy anefa misy tsy fahasalamana satria mitady vola izy, manam-bola izy, mandeha manantona spesialista, mandeha manantona mpitsabo maro isan-karazany mba hikarakarana an'izany aretiny zany, mba hazona fahasalamana. Ary na ny mpitsabo azy aza dia gaga, na ny mpitsabo azy aza dia variana hoe efa tena fanafody tena tsara ny ity nomenanao ty.
Ary misy fotoana le mpitsabo aza maka fanafody ao aminy ao mihitsy. Fanafody avy any ampitan-dranomasina avy any. Efa tsy hitako tsony ny anaovana anao ty. Raha tsy sitrana amin'ito fanafody ito ianao fa ito fanafody ito tsy misy eto Madagasikara fa ny ampitan-dranomasina ary tena lafo ty. Fa noho ianao efa client ako dia omeko an'ity fanafody ity. Tsy mety sitrana. Normal be raha tsy mety sitrana satria zany ny fiainana. Satria nanomboka tonga saina izy hoe fivavahana angamba ny vahaolana nyty aretiko ty satria efa nampiasa ny vola koa, efa nandany ny arena koa, efa manify ny compte any amin'ny banky any nefa mbola tsy mety miala ny aretina. Fa ohatrany tsy mety sitrana satria misy antony ao. Misy antony. Mila fanapahan-kevitra endry hiala amin'izany vehivavy izay tsy vady zany fa vady kely zany. Fa zao no nataon'Andriamanitra. Io vehivavy niaraka tamin'io mihitsy no novonjeny Jesosy. Io vehivavy niaraka tamin'io mihitsy no kasihan'ny fanamasina hoe zatsy allo hisaraka tsika fa tsy mety ampontsony miaraka aminao fa hitady an'Andriamanitra, anompo an'Andriamanitra, hiala aminao. Dia niezaka nanamby tamby teo le lehilahy hoe nga misy olona tianao akotrako hoe tena misy tokoa izy le vehivavy fa Jesosy. Nteny io lehilahy io hoe moa tena raha isaranao fa tsy nijery an'izany io vehivavy io hoe vonjeko ny aiko, andeha hamonjy ny aiko, andeha hamonjy ny fanahiko, fa zavatra tsy mety zao zavatra ataoko zao. Ka ho anao mpijery any anatin'ny tokantrano any, raha tianao ny ahita fiovampiainana, mila manapa-kevitra ianao hiala ao anatin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Indraindray ihany koa ny ry havana ny mpanompon'Andriamanitra, izay mpanompon'Andriamanitra hitanao atao anaty baiboly, izay nanota, izay niodina tamin'Andriamanitra, izay niaina tao anatin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra nataonao référence. Ry Solomon nanambady arivo, zay ny ataonao référence satria ao anaty baiboly arenao amin'io tsy dia tena hoe mpamaky fa mahenoheno fotsiny misy an'izany Solomon zany tao anaty baiboly tao, nanambady arivo izy. Dia ohatrany logika aminao le mampirafy, ohatrany normal be aminao le izy hoe Andriamanitra ve tsy hamindra fo amiko e. Ka mety tojolana ianao ankehitriny, mety tsy izay fijangajangany zay, mety tsy izay fangalaram-badin'olona zay ny zavatra iainanao, fa mety zavakafo, mety tsy ho voatonoko hoe mety tsy ho voatony ny vavaka eto amin'ity fahita lavitra ity, ny zavatra iainanao zay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mety tsy fantatry ny olona ray trano aminao io, tsy fantatry ny ankonanao io, tsy fantatry ny vady aman-janakao io, fenao ihany ny malala azy, afenimpeninao any ambadimbadika any. Mila mandray fanapahan-kevitra ianao, ary aza miandro loza ry havana vao hiala amin'izany ratsy fanao zany aza miandry problème goavana miatra eo amin'ny fiainanao, vao handray fanapahan-kevitra hiala amin'izany faratsiny zany, vao handray fanapahan-kevitra hiala ao anatin'izany fahotany zany. Fa antson'Andriamanitra ho anao ty havatr'Andriamanitra renao androany alina ity. Antson'Andriamanitra ho anao. Ny soratra masina tamin'ny bokin'ny Salamo teo hoe mitadiava ny Jehovah sy ny heriny, zany hoe mila mitady ianao. Ianao mihitsy ny mila mitady, ianao mihitsy ny mila mikatsaka hoe amin'ny fomba ahoana re no ahitako an'izany Andriamanitra zany, amin'ny fomba ahoana re ny tena tsapako ary azoko tsapahitanana fa miasa eo amin'ny fiainako Andriamanitra. Ry kristianina malalo, mitadiavan'Andriamanitra misimisy kokoa, mitadiavan'Andriamanitra misimisy kokoa. Aoka andonany ambom-ponao izay teny mety nandratra ny fonao nataon'olona anao hoe Jesosy nareo ngamba matety satria mety nandeha nitrosa tany aman'olona tany ianao vokatry ny tsy fampina, vokatry ny tsy fananana. Malahelo ianao mijery ny ankonanao, tsy misakafo dia mety lasa ianao nandeha nitrosy. Ianao anefa mpivavaka, ianao anefa kristianina, aoka andonany ambom-ponao zany. Hitadiavanao an'Andriamanitra misimisy kokoa ry havana, ary aza amelana ny tompo raha tsy hitanao. Aza amelana ny tompo raha tsy hitanao, fa io Jesosy io ane tena miaino e, tena miaino izy. Fa melohan'izany mandraisa fanapahan-kevitra mihitsy ny aloha hiala amin'ny faratsiny. Mety
mahatsapa ianao hoe tena mahantra mihitsy zany fiainako zany a. Dia zay no mahatonga anao miolakolaka amin'ny fiainana. Matao ohatra ianao sao dia tsy ahazo zavatra aman'olona, tsy ahazo ilay zavatra ilainao amin'olona dia tsy maintsy mandainga ianao. Indraindray irahanao ny zanakao hoe ampindramy vola ho ny mamanay fa marary, nefa ianao salama. Fa no nitahotra ao sao dia tsy ahazo mandainga ianao. Mahery ny Andriamanitra ao raha vavy sy ranada any anatin'ny tokantrano any. Lay Andriamanitra izay mbola miazona ny fofinainy ao amin'ny vavoloanao. Lay Jehovah Andriamanitra izay mbola manenjana ny lanitra. Lay Jehovah Andriamanitra izay mbola tsy mampiorina ny lanitra tahaka ny taratasy. Lay Jehovah Andriamanitra izay mbola mampanonja ny ranomasina io ka tsy mety reraka. Mahery io ry havana. Andramo izaho fa tsara Jehovah. Tadiavo izy fa Mosesy tena nangataka tamin'Andriamanitra ary tsy nanaiky mihitsy izy. Ary soratra masina eto amin'ny 9:7 manao hoe: ary kosa Jehovah, izaho ampandalo ny fahatsarako rehetra eo anatrehanao, kanonina ny anaran'i Jehovah eo anatrehanao, fa hiantra izay hiantrako aho ary amindra fo amin'izay amindrako fo. Ary izy tsy mahazo mahita ny tavako ianao, fa tsy misy olona mahita ka ho velona. Dia hoy Jehovah, indro misy fitoerana eto anilako. Dia hijanona eo amin'ny aram-bato ianao. Koa raha mandalo ny voninahitro dia ataoko eo antsefaky ny aram-bato ianao, ka hosaronako ny tanako ianao mandra-pandaliko. Dia hanaisitra ny tanako aho ka hita ny voko ianao, fa ny tavako tsy ho hita. Wow! Jereo angery havany. Mosesy zany dia tena nidongo mihitsy izy. Tena tsy nanaiky mihitsy izy. Araky ny teny hoe aza mitondra ny hiala hiakatra ty raha tsy miaraka aminay ny tavanao, noho izay antsoantsony Mosesy zay, noho izay fidongina nataony Mosesy izay. Dia resy lahatra Andriamanitra hoe misy fitoerana eto anilako eto, dia ataoko eo ambonin'ny aram-bato ianao. Dia andalo rehefa andalo ny voninahitro dia hosaronako ny tanako ianao, fa ianao tsy hahita ny tavako, ianao tsy hahita ny tarehiko izy, fa ny voko no hitanao. Halleluja! Hitantsika amin'izany ry havana. Rehefa tena ao anatin'ny olona anankiray, izany hoe hitady an'Andriamanitra zany, izany hoe hikatsaka ny tavan'Andriamanitra zany, izany hoe hiantsoantsitsatra hivavaka amin'Andriamanitra zany, mamaly an'izany olo zany Andriamanitra, hiasa amin'ny fiainan'izany olo zany Andriamanitra. Zany eneny na tonga an' Jesosy nilaza tao anatin'ny fanoharana indray mandeha manao hoe: Andriamanitra va tsy hamaly ny olom-boafidiny izay mitaraina amin'ny andro aman'alina, ary moa hitaredretra va izy. Indraindray ohatra ny tsapanao ohatra ny mitaredretra izy, fa andraso ihany. Ny Taolo dia milaza hoe Andriamanitra tsy andry ny hafa, androko ihany. Ka noho izany ry kristianina malala, nahoana ianao no ohatra ny tohakivy sahady, nahoana ianao ohatra ny tady horeraka ampanahy zany sahady, mitrakary havanao, tadiavo misimisy kokoa Andriamanitra. Fa iseho aminao izy, tsy ho hitanao vatana amin'ny maso izy, fa iseho aminao, eo amin'ny fiainanao izy. Izy fiovanim-piainana mahagaga ataony eo amin'ny fiainanao. Ninona olana mitrangy eo amin'ny fiainanao, hidiran'Andriamanitra antsetra daholo zany rehetrarehetra zany. Zany no pirofo fa tena nahita azy tokoa ianao. Zany no pirofo fa tena nahita azy tokoa ianao. Ka aza variana manome tsiny ny olona izay mety manebaka anao, aza manome tsiny ny olona izay mety manaratsy anao, fa aoka ho tonga hero anao zany, aoka ho tonga zezika vao maika mampitombo anao eo anatrehan'Andriamanitra zany, aoka ho tonga soloka vao maika mampirehatra sy mampiredareda anao amin'ny fanarana ao an'Andriamanitra zany. Teneno amin'i Jesosy, lazao amin'i Jesosy hoe izao Jesosy ny tenen'ny ranona tompo midiran-tsehatra, ary mangatady tolo-tsaina aminy hoe inona ny tokony ataoko Andriamanitra, inona indray ny ataoko Andriamanitra, fa hiresaka aminao Andriamanitra. Tsy voatery amin'ny alalan'ny fahitalavitra tahaka izao Andriamanitra ny resaka aminao, tsy voatery eny amin'ny radio Andriamanitra ny resaka aminao, tsy voatery eny amin'ny toeram-pivavahana misy anao Andriamanitra ny resaka aminao, fa ianao eo mpivavahana eo, ianao eo mpifandraisana amin'Andriamanitra eo, dia andray bitsika malefaka milaza ny anatin'ny fona ho any hoe zao anakatao, zao anakatao, zao anakatao, ary ho hitanao fa ahitany voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ianao. Etony kosa dia te hitodika amintsika izay mety mbola miaina
ao anatin'ny faratsiana mila mandray fanapa-kevitra ianao hiala ao anatin'izany. Izany vehivavy nolazaiko anao teo izany ane nanana nahazo vola maro zany amina million maro e tamin'izany sakaizany zany e na vita trano zany ary manana vola foana zany alefany any amin'ny mpiray tapo aminy, alefany any amin'ny ray aman-dreniny, ary faly mihitsy ny avany manana azy. Reharehan'ny fianakaviana mihitsy izy satria ohatrany hoe mba tafavoaka tamin'ilay fianakaviana, anefa ilay zavatra natafavoaka zavatra maloto, zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Raha itoy amin'io adalana io izy mampanano ho aviny satria ity fiainany ity ny ry havana mandalo e, tsy misy maritra zany ny eto fa mandalo ny zanak'olombelona eto. Ary zao ny tsaro fa ao ambadiko zao fiainana hita maso zao dia mbola misy fiainana hafa koa, anefa miankina amin'ny fitondran-tenan'ny olona, miankina amin'ny toetran'olona, miankina amin'ny fiainana ny ainany teto ambonin'ity tany ity no mety hamaritra ny mandrakizay an'izany olo zany. Raha ny safidiny andeha tamin'ny famarinana zany olo zany, raha ny safidiny andeha mahitsy hiaina ao anatin'ny fatahorana an'Andriamanitra zany olo zany, azo antoka fa miandry azy ny lanitra. Fa raha ny safidy kosa ny aina ao anatin'ny falotona, iaina ao anatin'ny fijangajangana, iaina ao anatin'ny fitaka, iaina ao anatin'ny laingalainga maro isan-karazany, miandry an'izany olo zany ny elo. Firifiry moa ny ray mpianakaviana efa tsy matana intsony ny voady ny teny fampanantenana nomen'ny vadiny ankehitriny, fa zary lasa mandainga ary mahita karazana lainga maro alatra ambady. Tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa mila mandray fanapa-kevitra ianao, misafidiana ny fiainana dia ho velona ianao. Napetraka Andriamanitra ho renao zao afatr'Andriamanitra zao androany mba andraisanao fanapa-kevitra, mba hisafidiananao ny lalana tokony izoranao, mba hitadiavanao an'Andriamanitra, fa tsy misy olona mitady an'Andriamanitra izany ka miala maina. Rehefa tadiavin'Andriamanitra ka eo izy miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Ray andro nisy an'ity vehivavy ity any amin'ny Luka 7:20 angamba izy izay, vehivavy anankiray izay nanjoko tao anatin'ny tempoly. Fa zao ny zava-nisy, Jesosy io ny baiboly dia honena raha nijeran'izany vavianto zany, ary niteny tamin'ny mpahefana tamin'io vaviantotra io hoe raha vehivavy afaka mirofinao ianao, sady nametraka tanana tamin'izany rofin'izany olo zany. Zao anefa Jesosy ny teny sady nametraka ny tanany, fa raha vehivavy no nampitraka ny tenany. Eto any koa Jesosy dia miteny aminao amin'ny alalan'izany afatr'Andriamanitra zany. Jesosy raha nilaza aminao hoe mila miala amin'ny fahotana ianao, tsy hoe akory hoe izy ny analany sigara eny am-bavanao hoe ampidina ny tanany avy any an-danitra avy any izy dia analany sigara foanao, na analany vera izay misy ny toka sotronao, na ihany koa mety iny amperahana amin'iny olona tsy vadinao iny ianao dia izy no tonga eo ampovoaninareo eo ampisaraka anareo. Tsia, fa zany teniny zany no alefany, anao ny safidy, ianao ny mandray fanapa-kevitra, ary tsy afaka aneranao ihany koa anefa Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia endry, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manaja ny safidin'ny zanak'olombelona, manaja ny safidinao Andriamanitra. Fa raha hisafidin'ny fiainana ianao ka hiala ao anatin'izany faratsianao zany, Andriamanitra ane tsy hamelanao irery fa hanampy anao izy e, hanampy anao Andriamanitra. Fa ny fanapa-kevitrao ny ilaina, tsy tahanao na inona aminao ao izy raha tsy efa malala izay hevitrao aloha. Androany mandraisa fanapa-kevitra ry havana, mety efa renao foana zany afatr'Andriamanitra zany, efa fantatrao, ary eto ampanarana nyity fandaharana ty anao mety te hamono ny tele anao mihitsiny, satria ohatra ny mampangididy sofina anao zany afatr'Andriamanitra zany hoe zany foana. Aza vonona ny tele anao, antso ny tompo anao zao afatr'ao, aza menatra ny niova fiainana, aza menatra ny ho ataon'olona mpivavaka, tson'olona mpivavaka, aza menatra. Fa raha menatra an'Andriamanitra ianao, za koa io izy mba ho menatra anao eo anatrehan'ny raiko izany an-danitra. Eto ampamaraparanana ry havana dia zao, tsaroa fa naizana ianao
dia mbola hijoro eo anatrehan'Andriamanitra indray andro, hiatrika fitsarana tsy miangatra, fitsarana tsy misy kolikoly, fa fitsarana marina. Ka noho izany amboary no avinao. Aiza no andaninao ny mandrakizay ianao, raha ho avy ny fotoana hikipiny masinao, raha ho avy ny fotoana tongavan'i Jesosy eny amin'ny rahona lanitra, aiza reny no andaninao ny mandrakizay ianao hoe aza variana manome tsy ny mpivavaka tsony, hoe reny dia tsisy atao, vavaka foana isan'andro. Fa mba homany no avinao, homany ny mandrakizay ianao, mandraisa fanapa-kevitra hiala amin'ny faratsiana, dia angatao Andriamanitra hiaro anao, hanampy anao. Zavatra mahafinaritra ane raha niakatra ho any an-danitra Jesosy rehefa niakatra ho any an-danitra Jesosy, rehefa avy nitsangana tamin'ny maty, nampidina ny fanahy masina izy ho mpanampy ny olombelona rehetra. Antsoy ny fanahy masina nampy anao, fa afaka ny hanampy anao izy. Mety ho ianao hoe mety sigara no mamaditra anao, zany hoe te hiala fa tsy afaka e. Naninona ary ny hafa afaka ianao tsy afaka? Manana ambopo, manana mokon-doha ara-panao hoe tsy maintsy afaka amin'ity aho, tsy maintsy afaka amin'ity aho. Fa rehefa ao anatinao izay hetaheta izay, Andriamanitra nomery anao, ary ho tonga maharikoriko anao na ny fofony azy, ho tonga maharikoriko anao zany. Hoy ny Baiboly teo hoe tany amin'ny bokin'ny Salamao, mitadiava ny Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Mila mikatsaka ny tavany mandrakariva ianao. Fa raha tsy mandrakariva ny ikatsahanao ny tavany io, ilay zavatra niainanao teo aloha ihany no mbola iverenanao iainana indray. Be ny olona tahaka izany ary mety anisan'ny ray amin'ireny ianao jery an'ity fahita lavitra ity. Zary lasa souvenir eo anao ilay firehetanao taloha. Satria mety tena nanana toerana mihitsy ianao tamin'ny toeram-pivavahana anankiray taloha. Fa vokatra ianao ilay nangatsiatsika satria tsy nitady ny tavany mandrakariva, tafaverina tao anatin'ny fahotana, ary maro no efa afaka tamin'ny toka, afaka tamin'ny sigara, afaka tamin'ny fitiavam-behivavy, fitiavan-dehilahy. Tsy may mahita vehivavy mandalo eny an-dalana eny, na dia efa manambady aza fa misy filana foana ao anaty eo, efa afaka tamin'izany, nefa tateoriana tafalatsaka tamin'izany indray. Ary rehefa tafalatsaka tao anatin'izany, dia pepony Satana amin'izay ny sainao hoe milomanisa amin'io foana fa ianao tsy afaka zany intsony, tsy afaka zany intsony, dia zary lasa normal aminao ilay zavatra. Katsaho mandrakariva ny tavany. Ho anao izay efa mivavaka, aza manao atsirambina ny fiainam-panahinao, aza manao atsirambina ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Fa ny fotoana ianao manao atsirambina ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, miverina manangatra ireny toetranao taloha ireny, ary tafalatsaka ao anatin'ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Ary ho anao izay mety efa hoy ianao hoe za ty ngamba tsy voavony zany, za ty ngamba tsy natokana ho anahy mihitsy zany lanitra zany, tsy ho voavony zany satria raha mandinika ny fiainanao ianao, mitanisa n'ireo zavatra efa vitanao, zavatra ratsy efa vitanao, mety mahafeno double feuille mihitsiny. Mety efa nisy olona ny vononao tamin'ny alalan'ny famisaviana, mety nisy ran'olona nalatsaka ao satria tezitra ianao, menao kofy izy, na ihany koa vokatry ny teny mihoatra loatra nataonao, lasa nandrava ny fihavanana eo aminao sy ny fianakavianao, mety piraitam-po aminao, mety rafozanao, dia ozy ianao hoe zara nga tsisy hevitra ntsony ny amiko, mbola misy hevitra ny aminao. Fa tsory eo anatrehan'Andriamanitra ny fahadisoanao, ary mangatà famindram-po aminy, dia mangatà hery, dia tadiavo mitoiza mitady azy, mitoiza mitady azy, fa hita fiovam-piainana ianao. Hivavaka tsika tompoko, mankasitraka sy manome voninahitra ny anaranao Andriamanitra, satria mbola nomenao fotoana teto nahafahako nampita izany hafatra ao izany. Raha eo mangataka aminao amin'ny anaran'i Jesosy aoka ny fananao masina
hiasa ao anatin'ny tsiraray avy izay nandre izany afatra izany. Ho an'ny olona efa manana anao tompo raha nahita an'ity fandarana ity, dia mangataka aminao aho. Okenao amo ny ara-panahiny, ambola etaeta andro amanalina ao anatiny ao, ahafahany mitady anao mandrakariva Andriamanitra. Vavaka ihany koa tompo eto ho an'izay olona izay voakasika izany teninao izany, teo ampanarana izany fandarana izany izy tompo, misy fandresen-dahatra ihany ao, kanefa tompo misy fanomezan-tsiny ny mpanomponao ao. Tompo mangataka aminao aho, vangio izany olona izany. Resy lahatra izy tompo tao anatin'ny teninao, satria matona petraka ao teo am-bavako teto izany afatrao izany, tsy miala mainy izany afatra izany, fa misy olona tianao afanao, misy olona tianao vonjenao, misy fiainan'olona tianao iova ho amin'ny voninahitra makany amin'ny voninahitra ao. Ampio izany olona izany, ampio izany lehilahy izany, ampio izany vehivavy izany. Mehoery izy Jesosy ahafahany miala ao anatin'ny faratsiana izay mety mamatotra azy. Ary eto tompo dia mivavaka raha misy tsy salama, raha misy marary, dia mivavaka tompo amin'izao fotoana izao. Okenao ampitsahatra ny fanaintainana, okenao ampitsahatra ny loharanona aretina rehetra, ary toy ny kosehitra n'izany aretina izany, ninina terme médical anononana n'izany aretina izany, toy ny kosehitra ny olona io zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mangataka ihany koa tompo nitehirizanao an'izany teninao izany, any anatin'ny fony pijery tsiraray avy any anatin'ny tokantrano any, ka na dia atory azy izy rehefa avy eo, nandeha asa izy rahampitso raha mbola misy ny rahampitso, dia tsy ala ao am-pony ao izany afatrao izany, ary amin'ny fotoana tsy miala ao anatin'ny fony izany afatrao izany, atonga azy hitady anao, atonga azy fo ara-panahy. Misaotra indrindra raiko malala amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Eny ary dia izay no azo natolotra tamintsika tamin'ity androany ity. Misy fiangonana maro mivoa eto amin'ity faritry Mahajanga ity. Raha maresy lahatra anao niara hivavaka aminay ao amin'ny Fanahin'ny Voninahitra, dia voniny izay nandray anao mpitiavana. Pst Joséa ANDRIANIRINA no niaraka taminao tao anatin'izay fandarana izay. Asabotsy ny fotoam-bavaka manomboka amin'ny 7h maraina etsy ampitan'ny Collège Nobel Tanambao Ambalavato. Samy tahin'Andriamanitra tompoko. Fanahin'ny Voninahitra. Esprit de gloire, de gloire, de gloire. Hampiananao amin'ny enatra sy ny latsy, hametraka anao eo amin'ny voninahitra. Ary maro amin'izay matory ao amin'ny vovoky ny tany no hifoa, ny sasany ho amin'ny fiainana mandrakizay, ary ny sasany ho amin'ny enatra sy ny latsa mandrakizay. Daniel toko 12:12. Torlalana ho amin'ny famonjena, fanasitranana, fivoahany demônia, kasiky ny ositra mahery vaika, manova tantaram-piainana. Totsay lehilahy n'Andriamanitra, Isidore Andrianirina. Fanahin'ny Voninahitra, Esprit de gloire.